Toy izao indray ry havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Ambarao hoe iza no Andriamanitrao. Mahatsiaro ho very ve ianao? Tahaka ny voasoratra ao amin'ny Salamo faha-31 andininy faha-12, amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Efa hadino tahaky ny olona maty izay tsy tsaroana intsony aho, tahaka ny vilany ariana aho. Matokia ny Tompo ary sahia milaza hoe, Andriamanitro Ianao. Araka ny ao amin'ny Salamo faha-31 andininy faha-14, amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Nefa izaho matoky Anao, Jehovah ô, hoy izao, Andriamanitro Ianao. Dia hitsinjo, tahaka ny voasoratra ao amin'ny Salamo faha-33 andininy faha-18, amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Indro ny mason'i Jehovah mitsinjo izay matahotra Azy, dia izay manantena ny famindram-pony. Tsy hanafaka anao izy. Araka ny ao amin'ny Salamo fahatelo amby telopolo andininy fahasivy ambin'ny folo amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Mba hanafaka ny fanahiny amin'ny fahafatesana sy hamelona azy raha misy mosary. Minoa vavaka isika. Ray ô, Tompoko sy Andriamanitro Ianao, ary mino aho fa hitsinjo ny fiainako Ianao n'inon'inona olana mahazo ahy. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta. Amen. Mandra-pihaona tompoko ô!